Revana malala mpifaliana marakarivina azontsika miona toyzona dia anatin'ny fanjaniantena ary isika azontsika miainy ten'andriamanitra marany afatra tsara zany ko sakafo-panahintsika ho aminareo ny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy jesosy kristy tompo amy alasinainy ny 7 martsa dia miroapolo ambiroarivo imanjinantsika no hevitra hoe miantso fibebahana ny tompo andeha ry havana idera sy ankalazan'andriamanitra isika Jehovah ny mpanjaka mitafy voninahitra izy Jehovah mitafy eny misikina ely izy azao rehetra zao nampitoeriny ka tsy hetsika niseza fiandrinanao nampitoerina hatramin'ny fahagola ary zay tsy izay ianao manara-peo ndrika Jehovah manara-peo ndrika mampirondrona ny feondrika mihoatra noho ny rano sady be ny mahery eny mihoatra noho ny ranomasina lehibe ny voninahitra Jehovah ny amin'ny avo ny teny vavolombelonao dia marina indrindra fahamasinana mendrika ny tranonao mandritry ny andronao maro Jehovah Amen.
hivavaka isika. Andriamanitra tsy manary mpiny ianao, koa mendrika anao ny saotra, ny dera, ny laza, ny voninahitra narinao masina, satria Andriamanitra tsy toa ianao. Tompo, mpanotsy izay, kono ny fahotanay dia mamindrafo aminay. Sao madio izay mba fakeloka, ary dio izay mba fampahotana. Fa ny mifananao masina izay, raha handreny mofinaina, anananay toky, fa lehibenao Andriamanitra ary mpamonjy anay. Aminaran'i Jesosy Kristy, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Raha malala ny nofinaina ho antsika amin'ity ity dia hitantsika ao amin'ny taratasy faharoso raha tamin'ny Petera toko 7 ka ny 9-5 ka hatramin'ny 10. Petera faharoa toko 7 9-5 ka hatramin'ny 10. Vaky toy izao minaran'i Jesosy. Fa minidy jambo ireo ka tsy malala fa nisy hatramin'ny ela ny lanitra, ary nisy tany koa izay niseho avy tamin'ny rano, sady rano nanaovana azy tamin'ny tenin'Andriamanitra. Ary rano koa nandravana izao rehetra izao taloha tamin'ny nanasaforany azy. Fa izao lanitra sy tany ankehitriny izao dia azon'izany teny izany ho amin'ny afo, ka tehirizina ho amin'ny andro fitsarana sy fandringanana ny ratsy fanahy. Nefa ry malala, izao zavatra iray loha izao no aoka tsy ho adonanareo. Ny indray andro amin'ny tompo dia toy ny arivo-taona, ary ny arivo-taona toy ny indray andro. Ny tompo tsy mahela ny teny fikasany, araka izay ataon'ny sasany fahelany. Fa mahari-po aminareo izy, ka tsy tia nisy overy, fa mba ho tonga amin'ny fibebahana izy rehetra. Fa ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny tompo, ary amin'izany ny lanitra dia ho lasa ny firimoromoana mafy, ary ho levy afo ny tena ny zavatra rehetra, ka ho dorina avokoa ny tany sy ny asa izay eo aby. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana, dia ny fiadanan'ilay Jesosy Kristy tia hamonjy ianao. Nofinaina ao antsika anio ka andronitsika teo ny Petera faharoa toko 7 9-5 ka hatramin'ny 10 dia milaza ny haven'ny tompo miampy ireo fanalarana samihafa. Koa miantso amin'ny fibebahana tompo satria tsy tia nisy overy ny mpino. Tsy tian'Andriamanitra overy ianao mpino azy io. Ary hotoriana amin'izao tontolo izao ny filazantsara amin'ny fanjakan'ity ho vavolombelona amin'ny fihena rehetra. Ho ry havan'ny Matteo toko 5:24-5. Tian'Andriamanitra mba samy hahareny filazantsara avokoa ny olona rehetra, ka tsy tia nisy overy mandrakizay. Izy dia tia ny olona rehetra, eny fa na dia ny ratsy fanahy dia tsy sitrany ny hafatesany, fa ny mba hialany amin'ny ratsy fanao. Izany voalaza ilay Ezekiel. Izao nefa tokony ho tsarovana ry havana. Tsy hoe ho voavonjy avokoa ny olona rehetra, fa mampalahelo fa ho very mandrakizay ireo mandany fahasoava sy famonjena. Ho anao raiso Jesosy Kristy mibebahana, tsy tia ny very ianao. Fa raha ho avy tahaka ny mpangalatra ny andro tompo, izany manko no ambarana hoe fa ho avy tahaka ny mpangalatra ny andro tompo. Ny andro tompo eto ry havana dia ety nilazana ny fahataterahan'ny andro lehibe andravan'izao lanitra sy tany izao amin'ny fahatezeran'Andriamanitra, ka solona lanitra vaovao sy tany vaovao araka izay voalaza ny Apokalipsy. I Joela mpaminany dia nilaza hoe indrisy ny andro, fa efa tongotra ny andron'i Jehovah, ka tahaka ny loza tsy toa avy amin'ny tsy toa ny fiaviny ho Joela. Tsy fantatra izay anombohan'ny andron'ny tompo, ary ho tampoka tokoa ny haviany. Izao voasoratra amin'ny perikopa mofinainantsika, fa ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny tompo. Tsy manome daty amin'ny fotoana iverenana ny tompo, fa mampiomana antsika kosa, ka miantso antsika hibebaka. Fotoana mety izao ry havana, fa rehefa tonga izany fotoana izany dia ho levy miafo ny tenany zavatra rehetra. Masoady, ny vola, ny kintana, ka ho dorina avokoa ny tany sy ny asa izay ho amin'ny diny voafoy. Miantso anao amin'ny fibebahana tompo. Mibebah ry havana. Zava-dehibe nazono mare izany iray iomananao amin'izany andron'ny tompo izany. An'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Dia vavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny mofinaina nomenao anay, izay ilazana fa miantso amin'ny fibebahana ianao Andriamanitra, ka tsy tianao hisy very izay nino anao, satria ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny tompo. Tompo, vavaka aminao izay ho amin'ny firenenay, vonjeo anatin'ny fahantrahanay izay. Vavaka aminao izay andreo marary, vangio manokana izy ireo Jesosy sy trano, atoany koa ny tontolo fahasalamana. Tompo, ampinonao ireo manamanjo, toanareo mareo fisikolona sy ireo sahirana, tsonjovinao ireo any am-pigadrana, io ny
fiazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana, ny fianarana, jerevo manokana roatrapona. Mivavakay dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy anay, zay efa nampiandrinay koa mivavaka manao hoe ranay eo izay ny an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho taky ny an-danitra. Meo any amin'izy anona saza ao anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isa finoana riavina nizodrana tongotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Hitanao ny Jehovah ka hiaranao, amambe-pitra ny tavany aminao ny Jehovah ka mindra fo aminao, anantra ny tavany aminao ny Jehovah ka mihainao ny fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra ery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.